Aterindrainy raha vato plasy tokovavy manasantsika ihany koa anjoitra amin'ny farany sy ny fandarana sarobidy fahasalamana. Ho any androany dia manodidina ny homamiadan'ny nonany cancer du sein izay indray no lohahevitra ny safidiana hoentina amintsika toy ny mahazatra hoentina atao anatin'ny fandaharana ny famaritana fohifohy izay homamiadan'ny nony izay, eo ihany koa ny fomba fisehony, ny fisorohana sy ny fitsabony. Dia tafiditra ao anatin'ny fotoana anamariana sy anentanana antsika anao an'izay anatona mpitsabo sy anao ny fitsaboana, ny fitiliana samihafa manodidina izay aretina izay ny volana oktobra toy izao, antony indrindra anasana anao sahady anaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Natao hanamafisana ny ady amin'ny homamiadan'ny nony ny volana oktobra. Ny lohahevitra horesantsika androany dia makasika ny homamiadan'ny nono. Manino moa isika no iresaka homamiadan'ny nono? Satria volana oktobra izao. Volana oktobra izay antsoina ihany koa hoe oktobra mavokely na oktobra rose. Natokana izy io hanamafisana ny ady amin'ny homamiadan'ny nono ary indrindra hampirisiana ny olona anao fitiliana makasika ny homamiadan'ny nono. Fiovana sela lasa mitombo aingana ny homamiadan'ny nono. Ny homamiadan'ny nono dia fiovana sela eo amin'ny nono izay lasa mitombo aingana ary tsy manaja ireo sela mifanakaiky aminy ary mety hitatra hatrany amin'ny atoditariana ao ambany helika na any amin'ny taova hafa manerana ny vatana tahaka ny avokavoka, ny taolana, ny aty ary ny atoto ihany koa. Ka ireo sy ny tranga izay asehon'ireo no atao hoe homamiadan'ny nono. Misy ny tranga mampitombo ny antsoina hoe facteur de risque na ny tataom-pahavoazana ary misy ihany koa nefa ny tranga mampiena izany. Ho an'ny tranga mampitombo ny tataom-pahavoazana mizara roa izany, eo ny tranga tsy azo ialana. Ny homamiadan'ny nono dia misy ireo atao hoe tranga mampitombo ny tataom-pahavoazana na facteur de risque. Misy ihany koa ireo tranga izay mampiena ny tataom-pahavoazana na ny facteur protecteur. Amin'ireo tranga ireo misy ny azo ovana ary misy ny tsy azo ovana. Ny tsy azo ovana ohatra ny taona satria rehefa manomboka mitombo ny taona dia mitombo ny mety azona ny homamiadan'ny nono. Takizay ihany koa ny mahalana ny mahavavy satria na dia mety ovoan'ny homamiadan'ny nono ary ny lehilahy dia ny vehivavy no tena voakasikio. Ireto kosa ireo tranga azoroina, anisan'izany ny fisotroana toaka. Ny horesahako manaraka dia ireo tranga mampitombo ny tataom-pahavoazana na mampiena ny tataom-pahavoazana nefa azo iadivana. Tahaka izany ohatra ny fifohana sigara, ny fisotroana toaka, ny hatavezana, ny fanajanonana ny sigara izany, ny fanenana ny fohana izany ary ny tsy fifohana izany mihitsy ho an'ireo izay mbola tsy nifoka dia efa iadiana amin'ny homamiadan'ny nono sahady. Tahak'izay koa ihany koa ny fanenana ny fisotroana toaka. Ireto indray ny tranga mampiena ny tataom-pahavoazana. Ny fanaovana fanatanjahantena indray no tranga anisan'ny mampiena ny tataom-pahavoazana iray satria miady amin'ny atavezana izany. Tahaka izany ihany koa ny fihinanana voankazo sy legioma ary ao ihany koa ny fanenana
ireo sakafo matavy na ny fihinanana hena be loatra. Ny vehivavy no nahitana ho mamiadany nono voalohany, na dia mety ho voa ihany koa aza ny lehilahy ireto ireo fambara. Tataky ny ahoana indray ary ny mety ho fisehon'ny ho mamiadany nono. Ny ho mamiadany nono dia voalohany indrindra aloha ny vehivavy na ilay marary no mahita azy voalohany. Amin'ny ampahan-kely no hoe ny mpitsabo a no mahita azy voalohany. Noho izany dia ny fijerena matetika ny nono a dia anisan'ny ahitana ireo a tranga mety manambara ny fisian'ny mamiadany nono ireo. Ao a ny fiovan'ny loko na ny endriky ny nono a na ny lohanono, ny fisiana tsiranoka mivoaka amin'ny lohanono na raha izany na tsiranoka tsisy lokony na misy loko fotsy na mavo. Anisan'izany ihany koa ny fanaintainana eo amin'ny faritry ny nono na any ambany helika. Ary misy ihany koa indrindra indrindra ny fahatsapana fivotosana na kely a na lehibe eo amin'ny faritry ny nono na ao ambany helika. Ilaina ny fitsapana ny nono na ny antsoina hoe autopalpation indray mandeha isam-bolana. Roa na telo andro aoriany ny fitsarany fadim-bolana no hanaovana izany ho an'ny vehivavy mbola tsy mitsahatra fadim-bolana. Ny fihetsika tokony ataon'ny vehivavy dia ny mitsapa ny nono indray mandeha isam-bolana manao fizahana izany, ka mipetraka eo anolohan'ny fitaratra mijery sy mampitovy ireo nono anankiroa, ka raha misy ireo tranga izay no lazaintsika teo dia tokony hanatona dokotera mpitsabo ilay vehivavy. Marina fa roa na telo andro ao arian'ny fitsaran'ny fadim-bolana no anaovana ireo ho an'ireo vehivavy mbola tsy mitsaha-potoana. Indray mandeha isam-bolana ihany koa no anaovana ny autopalpation ho an'ny vehivavy efa mitsahatra fadim-bolana, saingy misafidy andro anaovana azy. Fa ho an'ny vehivavy izay efa mitsaha-potoana kosa dia indray mandeha isam-bolana misafidy a daty a anankiray. Raha toa ka misy ny mampiahia, ilaina ny fanatonana mpitsabo. Miankina amin'izay valiny mamografia kosa ny fitsaboana. Rehefa misy ireo tranga ireo na koa noho ny fitiliana mizay nataon'ny mpitsabo dia alefa manao fizahampahasalamana lalindalina kokoa amin'ny alalan'ny fitarafana mamografia miaraka amin'ny ekografia ny marary. Ao amin'ny fijerena ny valin'ireo no afantaran'ny dokotera hoe tokony anao fizahana lalindalina kokoa ve sa tsy ny marary anankiray. Fa ny dokotera mpitsabo ihany no afaka mamaritra izany, satria miavaka ny tsirairay, miavaka ihany koa ny aretina mahazo azy, ka miavaka tahaka izay ihany koa ny mety a ho fitsaboana ho atao. Ilaina ny fitsiriana lalina kokoa ahitana mazava ny fototry ny fanaintainana na ny fivontosana. Ny tombony azo amin'ny fanaovana fizahampahasalamana lalindalina kokoa manko dia ity. Raha ohatra ka tsy tokony hanaitra ilay fambarana retina hita eo dia omena fakahirezana ary atao hoe ampandrina ny sain'ilay marary. Raha ohatra kosa ka
fivotosana izay tsy voatery ho mamiadana, averiko fa tsy voatery ho mamiadana ny fivotosana rehetra dia atao ny fitsaboana mifanaraka amin'izay. Tsy tokony atao ambanin-javatra ny fanatonana mpitsabo, ny anatra manokana ny homamiadany nono na ny antsoina hoe spesialista, ahafahana mijery ny fiparitahany ilay aretina ao amin'ny vatana. Raha ohatra kosa ka homamiadana ilay aretina dia manomboka eo ny fitsaboana sy ny fandraisana ny tanana. Marina fa amin'ny alalan'ny fijerena ny sela izay nalaina teo amin'ilay nono amin'ny mikroskopy no ahafahana miteny sy mamaritra mazava hoe homamiadan'ny nono ny fivotosana eo amin'ny nono anankiray. Noho izany dia ny dokoterampitsabo manam-pahaizana manokana amin'io ihany no afaka milaza ny hoe homamiadana ve sa tsy homamiadana ilay mahazo ny marary. Fadio ny manao dokotera tena ary fadio ihany koa ny mandeha etsero raha efa fantatra fa homamiadana ilay mahazo anao fa manatona ireo mpitsabo manam-pahaizana manokana mahakasika ny homamiadana izay indrindra ny fitsaboana araka ny tokony ho izy satria tonga dia ambarantsika fa lavalava ny fitsaboana. Sitrana avokoa ny 50% ny homamiadany nono raha toa ka voatsabo ara-potoana. Ny voalohany manko rehefa fantatra hoe homamiadana ilay mahazo ny marary dia atao aloha ny fijerena hoe miparitak'aiza ny aretina. Mety misy vovy ny taova hafa sa eo amin'ilay faritry ny nono sy ny manodidina azy ihany. Tsara raha tadidintsika fa ny 50% ny homamiadany nono raha hita mialoha ary voatsabo araka ny tokony ho izy dia azo sitranina tsara. Averiko indray azo sitranina tsara ny homamiadany nono raha hita aloha ary voatsabo araka ny tokony ho izy. Mbola afaka manaraka fitsaboana ary manana tampahavelomana ela ihany koa nefa na dia efa misy fahasarotana aza ilay aretina rehefa rahana araka ny tokony ho izy ny fitsaboana. Na dia lasa lavidavitra koa ary nefa ny homamiadana dia misy foana ny fitsaboana izay afaka omena hositrahin'ireo marary satria raha ny antontany isaisa hita eto Madagasikara dia ny olona izay manaraka ny fitsaboana natokana ho an'ilay nono dia manana tapa-havelomana ambony kokoa noho ireo olona izay tsy nisitraka izany fitsaboana izany. Ny karazana fitsaboana dia mety ao ny fandidiana, ao ny fitsaboana amin'ny alalan'ny taratra na radioterapia, ao ny fitsaboana amin'ny alalan'ny fanafody izay misy karazany maro tahaka ny chimioterapia, ny hormonoterapia, ny terapia ciblé izay maritsika fa efa misy eto Madagasikara avokoa. Izy ireo arakaraka ny aretinao araka ny voalaza tery aloha hoe arakaraka izay no handrindrana azy. Ny ahitana hoe inona no mandeha aloha ka ny dokoterampitsabo manam-pahaizana manokana momba ny homamiadana no mandrindra izany miaraka amin'ireo mpandidy, ireo mpitsabo amin'ny alalan'ny taratra, ireo radiologa, ny patologista ary ireo ginekologa. Tsy tokony anana ihany izany isika fa tokony handrivony vato amin'ny tolotra ara-pahasalamana izay omena eny amin'ny ireo tobim-pahasalamana lehibe na miankina na tsy miankina izay mandray an-tanana ny homamiadana. Efa misy isaky ny faritany ny toeram-pitsaboana ny homamiadany nono. Araharoako etoana ny mampafantatra azy ireo satria amin'izao fotoana izao dia
misandrahaka manerana ireo faritany enina teo aloha izy ireo. Anisan'izany ny eto Antananarivo a, misy ny Centre Hospitalier de Soavinandriana, misy ny Centre Hospitalier Universitaire Joseph Ravoangan-Drenaval, ny Polyclinique d'Ilafy, ny Clinique Ivo Koloaina. Ary ho an'ny radiothérapie kosa dia misy a ny ao amin'ny Centre Hospitalier Universitaire Joseph Ravoangan-Drenaval ary ao amin'ny Polyclinique d'Ilafy. Ao fianaratsoa dia ao amin'ny Centre Hospitalier Universitaire Tambobe misy azy. Ho an'ny Mahajanga indray dia ao amin'ny Centre Hospitalier Universitaire Androvo. Ho an'ny Toamasina dia ao amin'ny Centre Hospitalier Universitaire Analakininina. Ho an'ny Toliara dia ao amin'ny Centre Hospitalier Universitaire Tanambao. Ary ho an'ny Antsiranana dia ao amin'ny Centre Hospitalier Universitaire Tanambao ihany koa. Afaka tonona avokoa ny mpitsabo rehetra raha vao hijery izay mahazo nono amin'ny voalohany. Ny dokotera mpitsabo rehetra dia afaka natonana amin'ny fizahana sy ny fanoratana makasika ny fandalinana bebe kokoa makasika ny aretina. Rehefa izany a dia alefany any amin'ireo toeram-pitsaboana lehibe ireo a ny olona, ary any amin'ireo a no anaovana ny fandraisana tanana. Mitana ny larana voalohany amin'ny omamiadana mahazo betsaka indrindra ny vehivavy eto Madagasikara, ny omamiadany nono. Misy eto Madagasikara ny omamiadany nono, ary izy no omamiadana voalohany ho an'ny olona rehetra, ary indrindra ny omamiadana voalohany ho an'ny vehivavy. Ary raha eto Antananarivo manokana, eto amin'ny commune urbaine d'Antananarivo, raha ny salanisa tamin'ny 7/18 dia ny omamiadany nono a no lohalaharana amin'ny fahafatesana avy amin'ny omamiadana. Azo sitranina ny omamiadany nono saingy mila mailo sy manatona mpitsabo ara-potoana ireo manao ovoany na ireo misy fambara. Tsy azo isangisangina zany ity omamiadany nono ity. Anefa ihany koa azo sitranina tsara, averiko indray izay azo sitranina tsara raha ohatra ka manaraka ny dingana rehetra amin'ny lafin'ny fitsaboana, ary matoky a ireo dokotera mpitsabo a ny marary rehetra. Isika fianakaviana, aoka isika ho tohana ho an'ireo marary ireo, aoka tsy ho isika no ho mpamosavy malemy ka hanorovoana, satria averintsika indray fa miavaka ny olona tsirairay, miavaka ny aretin'ny olona tsirairay, ary tokony hahazo fitsaboana miavaka, mifanentana amin'ny aretina mahazo azy izy. Fa tsy voatery hitovy amin'ny aretina nahazo ny olona teo akaikiny a no nahazo azy. Manaranaka hatrany amin'ny 500 ihany koa ity aretina ity. Tranga vaovao 2 isan-taona no hita eto Madagasikara. Tsy mbola misy afa-tsy ny 2 arivo amin'ireo ihany anefa no tonga manaraka fitsaboana. Ny olana eto amintsika dia betsaka ny olona izay mbola tsy marisika andeha hitsabo tena. Ny dikan'izay zany a, ny tanjona aloha izao dia ahoana ny tsabon'ireo olona ireo tena araka ny tokony ho izy. Izay no mahatonga amin'nyteny hoe aleo aloha ilay mesazytsika avy aty amin'ny ainao aman-jery indrindraindrindra ilay olana aloha ny vahantsika, fa ny antsika lasa indraindray hoe ny antratra tsy lavo a vonjeo koa rainy labe. Mifarana eto ny fandaharantsika tamin'n'ity androany ity a, mankasitraka anao hatrany. Manjoy tsy tapaka ny fandaharantsika araka ny torohevitra teo antitra terina hatrany a, ny tokony hanatonantsika toeram-pitsaboana, hanatonana mpitsabo rehefa misy ny tsy metimety any amin'ny vatanany, hamafisina hatrany ihany koa fa tsy mety ny manao dokotera tena antony indrindra tokony hanatonantsika toeram-pitsaboana hatrany vao misy ny tsy metimety amin'ny vatana, hafahana ihany koa ny misoroka ny fahasarotana rehetra amin'izay resaka tsy fahasalamana izay. Ny omamiadany nono nentina tamintsika tato anatin'ny fandaharana tamin'ity androany ity.
ilaina araka izany ny manantona toeram-pitsaboana rehefa misy tsy metimety any amin'ny nonontsika any. Ilaina ihany koa ny manao ny autopalpation na ny fitsapana ny nono natoron'ny professeura teo. Fa ilaina manao an'izay fitsapana ny nono izay indray mandeha isam-bolana amin'ny fidy andro iray ianao anatanterahana azy ahafahana manara-maso hoe nanahoana ny fivoarany, misy ve ny mampanavo, misy ny tsy azoazo. Manatona mpitsabo. Mifarana eto ny fandaharantsika tamin'ity androany ity, mankasitraka anao nanjo izany hatramin'ny farany. Loha hevitra vaovao mihitsy indray noentina aminao amin'ny herin'io toy izao. Mandra-pitafa tompoko.